Na ifa lante univuni anteni mera rutunta zani feizandalan. Mifeni fitandana rena kibuntane tu Madagascar. Simbolan voka madakandwani degré d'application nandit fampiara mumba aziti. Iza ifa andrasan europeanseta isantukun. Ifa marura teoro pandaran umiant fatat. Ni virena ni fafa na mazuni atutatarata sitanda kazani rena kibuntani zani. Nani permi minye. Araka ni volazan lalana vovau. Mumba ni fitandana rena kibuntani ti. Nomena fahafahana miantsehatra momba ny fitrandrana sy ny fikaroana renankibonytany indray ny onivony Omnis na ny ofisy ny renankibonytany nasionaly sy ireo indostria stratejika amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Inona ilay vaovao ao anatin'izay kodiny izay dia ny hahafahan'ny sampandaratony Omnis andraikitra fitrandrana, fikaroana renankibonytany akoatra an'ilay hoe petrôlina sy gazy teo aloha zany dia afaka manazay ndraiky zay ny Omnis. Andraikitra goavana zany mila fandiniana lalina ahoana ny natanterahana anazy satria ny fikaroana ny renankibonytany dia fantatsika fa mandany vola maro ary misy risika foana. Andriamanitra dia manao ny arenao fa tsy fantatsika izay tena nataony eo ambany eo. Dia misy volam-panjakana zany ho ampiasain'ny Omnis anaovany an'izany fikaroana zany. Alefa koa izy avela koa hitady mpiara-miasa tanteraka an'izany fikaroana amina substance stratégique zany dia zany no dinidiniany hoe ahoana amin'izay zany structuren' zareo indray ny asa mandarany amin'izany andraikitra vaovao zay akoa an'izay mba hitondra vokatra tokoa ho an'ny firenena, vokatsoa an'ny firenena, ny arena zay efa omen'Andriamanitra atsika zany. No tanterana omaly teny amin'ny mining business center Ivato nisy hoanambe ny ofisyny arenankibonytany nasionaly sy ireo indostria stratejika na ny Omnis voafaritra nandritra ny fivoriana izay natao ny vina sy ny paikady hamaritina ireo fomba fiasa vaovao ho an'ny fampandrosoana ny fitrandrana arenankibonytany izay hojerena manokany ihany koa ny fampiasan'ireo teknôlôjia vaovao sy ny fiaramiasa amin'ny mpamatsy vola hamaliana ny vinany indostria mpiantsehatra amin'ny fitrandrana izany eto Madagasikar. Ankoatra io hojerena ihany koa ny fampiroboroboana momba ny fikaroana mifandraika amin'ny fampandrosoana maharitra.